Mankasitrakanao tavaradalana aminay eto amin'ny fahitalavitra matevy indray amin'ity alina ity manatitra ny araba tompoko kilasy tompoko vavy ary dia manasanao ampanajana indray anaraka ny fotoana ny fampahalalam-baovao. Olona misa 3 vaovao indray no fantatra fa lavo ny Covid-19 teto amintsika, izany hoe tafakatra 9 ny isan'izy ireo araka ny tatitra izay nataon'ny profesora Antavolotina Androany. Forme grave kosa misy 2 Androany ary 2 ireo sitrana. Misa 4 sy 900 kosa indray ireo tranga vaovao ka ny 5 sy 900 amin'ireo dia teto Antananarivo avokoa. Raha avy hatrany andindininy manodidina izay. Dia eto am-piandohana sahady dia maniry fiononana feno mandrakariva ho an'ireo fianakavian'ireo olona namony ainy izahay. Nisan'ny forme grave kosa dia ny enana anankitelo ka 430 izy omaly dia 230 zany izy sisa anio. Nisan'ny sitrana dia nisa 220 miakatra 770 sy arivo zany fitambaran'ireo olona efa sitrana somatsara izay nitondra ny titsimikaretina Covid-19 ity. Ary nisan'ireo ka vaovao na ireo tranga vaovao kosa dia misa 40 sy 900 216 ka 720 sy 704 zany ny fitambaran'ireo olona izay nitondra ny tsimikaretina coronavirus teto Madagasikara ka ny 220 sy 900 sy arivo amin'izy ireo dia mbola atao amin'ny atao hoe ka aktifa zany fa ny 770 sy arivo kosa dia efa sitrana somatsara 720 lavo ny falanaretina Covid-19 ity. Marina moa fa misy ny filakevitry ny minisitra manokana izay tonsaina zao ariva izao andinihany ireo tompona ndraiky mpanjakana ambony mikasika ny fepetra tsy maintsy ho raisina indray manoloana ny frongatry ny valanaretina coronavirus eto amintsika amin'izao fotoana izao. Fa mila arovana kosa ny mpitandron'ny filaminana vao afaka miaro ny vahoaka ihany koa. Noho izany indrindra dia nitolorana fitaovam-piarovana amin'ny Covid toy ny visière, ny artava ary ny CVO ireo miaramila. Fanadihadiana Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Manohana tanteraka ireo miaramila miatrika ny ady amin'ny valanaretina Covid-19 ny ministra ny fiarovam-pirenena nitety ireo topo miaramila misy 5 teto Andrenivohitra dia ny RMA, R3A, Génie, RAS, RTS, CAPSAT, Premier RFI, CPC, Bani, ny général Rakotondrina Richard, sy ny lehibe ny tamazor général ny tafika malagasy ny général Rabenevoirvelo Jean-Claude. Nandritrizany dia nanolotra fitaovam-piarovana amin'ny Covid-19 toy ny visière, artava ary ihany koa tambavy CVO Amanarivony. Tsy maintsy voaro ny miaramila vao afaka miaro sy manampy ny vahoaka ary izany indrindra no anomezany ireto fitaovana ireto hoentiny miaramila mamita hiraka ampanaovina azy sy mba hisiany rispo amin'ny fanatanterahana ny asany, hoy ny ministra ny fiarovam-pirenena tamin'ny fandraisam-pitenenana nataony. PDB ny hiraka tsy maintsy ataontsika ary antsika tsy maintsy manatanteraka ny hiraka mba miaramila tsika araka lazaina atao. Ndika zany fa tsy maintsy miaro tena tsika afatsika miaro manodidina atsika sy manatotoa sara-dalàna atsakany sy andavany ny hiraka rehetra izay ampanaovina atsika. Nanentan'ireo miaramila teo anivon'ireo toby sivy ireo ny lieutenant colonel Ravoavy Arniaina, commande-ny Bisiana Lakely ny amin'ny tokony anajan'ny tsirairay ny fepetra ara-pahasalamana, ny fanaovana artava fanasan-tanana isaky ny 12 minitra ary ny fanajana ny elanelany iray metatra. Ary ho fankasitrahana ny miaramila no ny fafitany ny fankalazana ny faha-80 taona ny verenan'ny fahaleovan-tena sy ny faha-80 taona ny joroan'ny filoha-Walda dia nanolotra omby miisa 5 ny filoha-pirenena sady filoha faratampony filoha-Walda ho an'ny vondro toby eto Andrenivohitra izay nozaray ny ministra ny fiarovam-pirenena ny solotena azy Omady. Toerana iray izay manomboka ahitana ny firongatry ny valanaretina Covid-19 ny faritry vakina Karatriny. Manoloana izany indrindra ary dia nanao antsoavy tamin'ny mponina ny député ny Betafo mba hanamafy ny fiarovana nisy ihany koa ny fanolorana fitaovana fiarovana amin'ny valanaretina ho an'ireo mponina. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Masivahana ao amin'ny faritra vakina karatra ny valanaretina Covid-19 miantso indrindra ny tokony tandremana ny rehetra ary anarahana antsaka ny sy andava ny fepetra ara-pahasalamana ny député ny Betafo Dr Fiarovana Lovanirina. BDB no kaza efa hitantsika eto vakina karatra
ary misy amin'izany olona vitaty amintsika taty Betafo zay voalaza fa mitondra ny otrikaretina zay mety efa mba mifanerasera amin'olona isan-karazany ka dia ny fitandremana no apresiana mba tena hanaja tsakana sy andavany ary isorana manokana ny gendarme sy ny polisy zay efa mandray fepetra satria hitantsika fa na ny commissariat zao dia efa nasiana fanafody ary naraisana fepetra dikan'izay tsy mifidy sarangan'olona lay avalana retina fa ny tsiraray ny tompona andraikitra amin'ny mety fiparitany ka arovy ny tenanao dia arovy ihany koa ny hafa dia zay ny mahatonga anay tsy mikely soroka mizara ny kasibosy mizara ny savony mba ahafahantsika miady amin'izany valana retina izany ary eto zay dia misaotra manokana koa ny filohan'ny fiangonana loteriana malagasy zay na nilaza fa manomboka izao dia ajanona daholo ny zaika eraky ny sovatam-paritany avaratry mani nadritra fetsiny asaramanitra nanatanteraka fidinany fotony nanao fanetanana amin'ny covid-19 sy nizara arovava ary nanatanteraka asa sosialy ho an'ny mponina atao Betafo ambonivohitra ny commune ambanivohitra Kabahaba, Antobe, Mahamasina sy Ankazobe ny député ny Betafo. Voalohany amin'izany aloha dia ny fanohanana ny gendarme izay nomena carburant ary nomena ihany koa kasibosy izay nieritreretina nomanina ny défilé 26 kay moa tsy nisy ary hoentina ihany koa omenan'ireo olona zay tsy manao kasibosy raha rehefa avy mavita an'ilay asa iombonana ho fanatsarana ny fiarahamonina. Manaraka izany dia nanao ihany koa zay ny fizarana koveta ho an'ireo mamafity reny zay manano tena mpanasa lamba nisy teo amin'ny enimpolo teo nahazo koveta dia nomena akanjo mafana dia panier garni zay nahitana savony nahitana menaka siramamy ary vary. Anisany nahazo fanohanana avy amin'ny député fiarovana Lovandrina ihany koa ny mpitandro filaminana ny gendarmerie-pirenena ary ny polisy-pirenena ao Betafo mba ahafahan'izy ireo manatanteraka ny asa iandraikitan'izy ireo amin'izao vanim-potoana isiny ny valana retina covid-19 izao. Ny tao avaradrano be kosa ny fizarana arovava maimaim-poana ho an'ny député Tim Jerry Andriambolaina voafity tao antoerana amponina avy amin'ny commune miisa 5 no ny sitrakan'izay fanomezana izay fanadiadiana avetrany. Manoloana ny fronkatry ny valana retina covid-19 dia nitoy omaly ny fizarana arovava maimaim-poana nataon'ny député Tim Jerry Andriambolaina voafity tao avaradrano nanomboka tao Akadinandriny izany izay andro tsena raha teo nitoy tao amin'ny commune Masindray ny fizarana nanaraka ny tao Ambomalambola, Ambomalaza ary nifaranana tao amin'ny commune Ambomangakely ny hetsika izao natao dia ho fitsinjovana ny vahoaka ary fandraisana anjara amin'ny ady amin'ny covid-19 izay tsy voafehy hoy ny député Jerry Andriambolaina. Ya rahantsika mahafantatra mihitsy ny atao hoe fianaka tio aretina io zany amin'izao fotoana izao. Izany indrindra no nahatonga anay nandray andraikitra ary tady lalana mihitsy tady hevitra mihitsy izahay hoe ahoana ny fomba hijerevana sy hanampiana ny vahoaka amin'ity amehana ara-pahasalamana ity amin'ity valana retina izay efa tena mianaka. Endra tsy tena zao ty amin'ny faritra Vagadrano dia tena atao efa betsaka ny olona fantatra voan'io zavatra io. Izany no natonga ny hetsika natao androany hizara kasibosy eto amin'ity distrikta Vagadrano ity solombavambahoaka sy ny ekipa rehetra izay natomboka tany talatany Voninondry noety hatratia eny ny commune 12 moa zany no mizarana an'io kasibosy io teto amin'ity distrikta Vagadrano ity. Dia ao ihany koa no atao hoe fanetanana ny olona satria be dia be le fanetanana ny tsy ampy zany eto amin'ny firenentsika ity dia manentana sahady ny vahoaka na Vagadrano tsy ankanavaka eny vahoaka Madagasikara mihitsy satria tsisy fanafody loatra izy io. Ary vavamisa 10 no voazarany ity député Tim Avaradrano ity nandritra ny roa andro tao anatin'ireo commune misa 12 mandrafitra ity distrikta ity. Iaraha mientan'ny rehetra ny ady amin'ny covid-19 na eto Antananarivo izany na ihany koa any amin'ny faritra hafa. Anisan'ireo tena manampy betsaka an'ireo tompona andraikitra ny fahasalamana ireo mpianatra ho mpitsabo metanaira nefa ireo mpianatra ireo ho an'ny Tomasina manokana Tomasina izay efa nahitana ny sienany ny trangana coronavirus ankehitriny.
anisan'ireo nahetsika amin'izao ady amin'ny valana retsina coronavirus izao reo mpianatra ho mpitsabo toy ny any Tomasina manao antsoavy reto farany mba hijerena kaikany momba azy ireo. Manao fitarainana izahay amin'ny tompona andraikitra isa-tsokajany. Ny antony fitarainanay dia ny karamanay 2 volana izay mbola tsy voaloha ka izany ny tarainana eto mba andohavana ny karamanay 2 volana nanomboka ny mois de mai sy juin. Manaraka izany eo anatry ny amena ara-pahasalana izay miatra eto amin'ny fireneny. Miangavy amin'ny tompona andraikitra izay ary mangataka mba ny ampitaovana anay ny anomezana EPI équipement de protection individuelle indrindra ho an'ny service izay tsy mandray Covid. Ary koa mba tsy ampitaovanay fitaovana izay efa avy ny recyclena, izany hoe ny combinaison avy ny sasana hoentina iverena ampiasaina. Eo koa ny fanomezana indemnité de risque anatin'izao amena ara-pahasalamana zao ho anay interne de service hahirika izahay tsy ho raisina ho toy ny dokotera ary tsy ho raisina toy ny paramedy nefa izahay dia manao asan'ny dokotera, manao asan'ny paramedy, manao asan'ny brancardier, izany hoe homme tout faire izay anatin'ny service. Raha ny zava-mitranga ao amin'ny CHU Analaknina dia efa niena tokoa ireo marary ny Covid-19 ao an-toerana. Ny isan'ny marary izay natokana ato zany ho tsaboana na rahamaso dia efa miena total, miena tanteraka mihitsy satria androany zao zay 7 no mijanonao eo ampiandrasana le test farany ngamba ataontsika afaka 3 andro raha ela indrindra mety 2 na 6. Nazanady izany miantso hatrany amin'ny fahamelony ireo tompona andraikitra satria mbola tsy resy hatreto ny coronavirus. Na dia niena aza anisan'ireo olona izay voan'ny coronavirus tany Tomasina dia mbola ao foana ny aretina mila mailo hatrany ny tsirairay. Misy indrindra ary ny afatra avy amin'ny mpitsabo mikasika izay ezaka fifehezana ny valana retina izay. Magnetaka antsika voaka ny Tomasina zany raha misy raha tsy azoazo amin'ny vatantsika tany dia aza misalasala magnantona ny tobim-pahasalamana. Manana tobim-pahasalamana fanjakana enina antsika eto afaka nitony arakaraka ny toerana misy anao. Dia tongava amin'ny CSB manao fitiliana. Dia izay ao zany mandefa ny fitiliana misy koa ny amin'ny hôpital be. Dia amin'ny hôpital be moa zavatra roa mety ho hisy. Na zany ianao tsy mitondra ny tsy mikaretina negatif zay. Na ianao mitondra ny tsy mikaretina. Misy ndray mitondra tsy mikaretina mbola mizara roa. Misy manana soritra retina. Misy tsy manana soritra retina. Izay manana soritra retina moa zany tonga dia mijanona amin'ny CHU. Raha ohatra hoe mila oxygène na ohatr'izany. Fa le tsy manana soritra retina, le manana soritra retina eo alefa any manara-penitra arakaraka ny fandaminana. Fa izay tsy manana soritra retina kosa nefa mitondra an'le tsy mikaretina dia ampisafidianina le olona mety manao fitsaboana any an-trano. Fa izay fotoana izay indray misy fepetra kosa arahana amin'le fanaovana fitsaboana any an-trano. Raha ohatra ka mamaly le filana ohatra hoe manana chambre anankiray le olona, manana fidiovana mitokana tsy mifangararo amin'le mpianakavy ao dia any izy no tsaboana. Raha ohatra ka tsy mitondra soritra retina. Ohatran'izay ny fandaminana hatreto aloha. Ary ao ato anatin'ity horonan-tsary manaraka ity kosa ireo vaovao tapatapana izay tsara ho fantatra indray ho an'ny androany. Vehivavy iray 20 taona ina ho voan'ny coronavirus no maty tao anatin'ny fiara iazo any Toliara omaly. Araka ny loharanom-baovao azon'ny zandary dia nisy ny fiara nitondra zazavavy mampiaya ny azon'ny RN7 da mafisina ny sakan-dalana ka tamin'izany no natratraran'ilay vehivavy tao Sakara indrisany efa efa maty ity farany. Nalefina tao Sakara ny razana rehefa avy nataony fitsiriana ara-pahasalamana samihafa. Ireo olona niaraka taminy tao anaty fiara kosa nalefa niverina aty Antananarivo. Andianjiolahy misy roa tsy ampitaona saika an'olana vehivavy niaraka tamin'ny-badiny no voasambotra ny polisy ny Mahajanga omaly sy nandroba bavady sandrava avy niasa tao tsara rano ambany izy ireo. Ny 17 jona teo tamin'ny iray maraina ny rongo antsy sy vato izy ireo lasa tamin'izany ny firavaka volafotsy maromaro finday
vola 5 alina sy ray hetsy ariary amin'ny kojakoja manokana azy mivady tsy vitan'izany fa saika niarany fanoloana n'ilay renim-pianakaviana ny tory reto mpivady izay natadidy ny endrika ireo olon-dratsy raikitra ny fikarohana sy ny fisamborana natolotra ny fampanaovana maly ireo jiola. Godrej vous présente ses gammes de coffres-forts pour une sécurité maximale de vos biens. Fabriqués à partir d'acier épais très robuste et anti-corrosion. Fermeture sûre et ingénieuse. Étagères réglables en hauteur. Différentes dimensions disponibles. Testés par des laboratoires internationaux. Résistants au feu et au cambriolage. Leader en Inde en système de sécurité. Et présent dans plus de 45 pays. Garantie 1 an. Batimax. La qualité au meilleur prix. Indray mbavy eo amin'ny alafiny politika kosa indray isan'ny farana omaly 3 jolay ny fevriana rahampitona voalohany anteny mera rotonta ny anteny merandolona sy ny anteny mera-pirenena izany fitinina aminao atao anatin'ny ity fanadihadiana manaraka ity kosa ireo asa vita ny anteny mera rotonta ireo atao anatin'izay 80 andro izay vola ravoavy setsiry rakotorson. 80 andro no faharitany fitoam-pivoriana voalohany anteny mera-pirenena sy ny anteny meran-doholona izay nifarana tamin'ny fomba ofisialy omaly. Anisany volavolan-dalàna lehibe nolaniny anteny mera rotonta ny volavolan-dalàna larana fa aotraotra sivy bara 24 tamin'ny 13 jona 24 mikasika ny lalàna amin'ny feny telo-bolam-panjakana sy mpanitsina taona 24 teo ihany koa ny volavolan-dalàna larana fa aotraotra 4 bara 24 tamin'ny 2 oktobra 24 mikasika ny fehezan-dalàna amin'ny feny serasera teo ihany koa ny volavolan-dalàna larana fa aotra 12 bara 24 tamin'ny 12 desambra 24 mikasika ny lalàna amin'ny feny banky ary ny volavolan-dalàna larana fa aotra 10 bara 24 tamin'ny 20 novambra 24 makasika ny famokarana arabiolojika eto Madagasikara. Teo ihany koa ny fankatoavana ny fampitramam-bola samihafa toy ny fampitramam-bola amin'ny ampahany ny prière thème 1 projet de renforcement d'interconnexion des réseaux de transport d'énergie électrique à Madagascar izay ny fanarahan'ny républicaine Madagascar sy ny BAD Banque africaine de développement ary ny FAD Fonds africain de développement. Nandritra ny fivoriana rahampitona voalohany io ihany koa dia nisy ireo tatitry ny asa vita sy ny vina hotratrarina izay nataon'ny premier ministre lehibe ny gouvernementa Christian Tsay sy ireo mpikambana ao amin'ny gouvernementa teo anatria ny anteny mera-pirenena sy ny anteny meran-dolona. Nisy ihany koa ny fandaniana tolo-dalàna samihafa izay natolotra ny député sy ny loholona. Ho an'ny anteny mera-pirenena dia nanamarika ny fitoam-pivoriana voalohany ny fanohanana ny ezaka ataon'ny filoham-pirenena amin'ny fitakiana ny nosy manodidina na îles éparses. Naneo ny heviny kosa Andriamatoa Arabetsara Rakotorova Lita na Lita be avy ao amin'ny vovonana mpiaro ny zon'ny mpanjifa momba ilay raharaha fanodonana varimora tany Farafangana. Nivoaka tokoa mantsy ny didim-pitsarana momba ity raharaha ity andao arahana vetrany ny fanazavana izay noentiny ity tompon'andraikitra miaro ny tombontsoan'ny mpanjifa ity. Momba ny raharaha varimora tany Farafangana izay nisy nanodikodina moa dia nivoaka ny didy omaly alakamisy ny 4 amin'ny 7 sazy miatra eritaona tranomaizina ny 3 kosa sazy miantona eritaona ny lazana n'izany tompoko tsy sanatriavina hoe te ampafantatra amin'ny fahavoazan'ny olona fa ialako tsy ny teny melo fa ny fampidirana any amponja dia tsy raharan'ny RNDC fa ny fitsarana rehefa hita ny fampitombona ny fitarainana na ny fitoriana hoentin'ny RNDC any amin'ny ambaratonga pahefana zay tokony andray andraikitra amin'izay misy fanodikodinana zavatra ho an'ny tombontsoan'ny be sy ny maro. Azadiny fa ny mpiaro zon'ny mpanjifa dia afaka mitondra andrarainy amin'ny fitsarana rehefa voatotoana ny tombontsoan'ny be sy ny maro. Donc voatotoana ny tombontsoan'ny be sy ny maro tamin'ny varimora zay ho an'ny mpanjifa sahirana tokony nomena azy nefa tsy nomena azy ary misy olona miaro azy ao ambadika zay dia voatery tsy maintsy mitondra andrara teny amin'ny fitsarana zay ka izay tompoko ny vokany fa anatra ho an'ny sisy reny amin'ny zavatra ho an'ny tombontsoana ary mbola lazaiko foana be dia be ny toerana mbola hojerenay akaiky ny fanodikodina ary zay zavatra amin'ny tombontsoany be sy ny maro reny satria zay ny atom-pijoro ny fikambanana miaro ny zon'ny mpanjifa ary mila mpanjifa samy joro vavolombelona tahaka ny tany Farafangana.
ivadika lafomavao hafa kosa indray isika na dia hoe ao anatin'ny ady tanteraka amin'ny valanaretsina covid-19 azy isika eto Madagasikara dia tsy manadino ireo hetsika fiarovana ny tontolo iainana ihany koa ny ministeran'ny tontolo iainana. Nisy ny hetsika natao ho fiarovana amin'ny fiparitahan'ny loto sy ny fahaverezan'ny solika manodidina ny seranan-tsambony Oala any Fort-Dauphin. Vola ravoavy Setsiry Rakotorson. Anisany seranan-tsambo lehibe ary manara-penitra eto amintsika Oala ao Fort-Dauphin ho fiarovana amin'ny fiparitahan'ny loto sy fahaverezan'ny solika amin'ny manodidina ity seranan-tsambo ity ny ministeran'ny tontolo iainana amin'ny alalan'ny OLEP dia nanolotra fampitaovana ny seranan-tsambo omaly. Ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy moa dia raha mahafantatsa raha mahita ho anatin'ny paikady mijery ny zavatra tsy mety na ny olana anaty fotony ka ny organe d'élite contre l'événement de pollution marine na OLEP dia ratsa mangaiky eo ambany fiahin'ny ministeran'ny tontolo iainana sy fandrosoana lovain-jafy ka rehefa natao izay fitsirihana zay dia hita fa misy tsy fahatombanana na efa antitra ilay materiel izay mipetraka aty amin'ny port Oala ka no anton'izay dia nisoloanay ilay materiel satria materiel efa antitra dia no hatsaraina ilay izy ka izay no antony nahatonga anay tonga aty amin'ny port Oala mba nisoloana materiel na fitaovana manara-penitra satria fantatsa ary raha tsika mahita fa ny port Oala izay port ngezabe indrindra eto Madagasikara sady port manaraka ny code ISPS izay fenitra iraisam-pirenena io code io dia izy no voalohany manaja an'io code io ka noho ny anton'izay manokana nahatonga anay tsy nipetraka na dia anatin'ny fotoana sarotra atsika zao anatin'ny fotoana fahamehana zao satria be da be ny zavatra miseho henonay ka nahatonga anay tonga dia nidina haingana mba hanatsara sy hijery inona ny fomba hiadiana amin'izany fiparitahan'ny loto ety amin'ny ranomasina zany na inona koa ny zavatra hiteraka loza ho an'ny faritra ka noho izay antony rehetrarehetra zay nahatonga anay soloanay haingana ilay materiel mba hanaraka ny fenitra iraisam-pirenena sy hanaraka ny toetrandro koa. Ny materiel hoentinay zany dia motopompe dia misy koa ny kit anti-pollution izay miaraka amin'ireo materiel reo izay ny port Oala moa nisitraka an'izany voalohany tamin'ny taona aty fa mbola betsaka koa ny port omena an'izany. Raha sanatria misy ny fahaverezan'ny solika amin'ny faritra ny masina malagasy ny OLEP dia misy ny paikady sy anofaritany amin'ny fitantanana izany. Ka io dia efa asa ataonay ary ny OLEP rery ihany no afaka manao izany asa izany satria izy no nomena tsaikefa nomena fahaizana nomena fahalalana amin'izany fiadiana amin'ny fiparitahan'ny solika mavesatra na fahaverezan'ny solika eny amin'ny ranomasina ka ny paikady dia arahana amin'ny aty amin'ny faritra aloha voalohany satria misy ny manam-pahefana aty amin'ny faritra dia miara-miasa aty amin'ny manam-pahefana aty dia misy koa ireo fitaovana reo izay ampiasaina hatsehana izay loza izay ka ny paikady voalohany aloha dia jery aiza ho aiza ilay toerana hitsangany loza dia rehefa hita izay toerana izay dia manaraka an'izay ahoana ny fomba hiadivana amin'izany inona ny materiel tsy maintsy avoaka dia arakaraka n'ilay fisehon-javatra no ahafahantsika mamoaka ny fitaovana izay ampiasaina fa tsy voatery ilay fitaovana rehetrarehetra ampiasaina ka raha sanatria tsy zakantsika amin'izay ilay izy dia izay ntsika miantso ny iraisam-pirenena satria koa misy fanarahana iraisam-pirenena rehefa tsy zakantsika ilay fiadiana amin'ny solika vereny amin'ny ranomasina ilay solika mavesatra dia miantso an'zareo any amin'ny iraisam-pirenena atsika satria misy sehatra izy io. Raha ny fanazavana raha mihoatra ny 200 taonina ny solika very dia tsy maintsy antsonina ny iraisam-pirenena ka ny comité régional de coordination opérationnelle na ny CRCO izay ao Seychelles no manahitra ny iraisam-pirenena ary mandefa ny fampitaovana ilaina hiadina amin'ny fahaverezan'ny solika an-dranomasina miteny ny materiel ilaina CRCO any Seychelles no manahitra ny iraisam-pirenena ary mandefa izay.
Anisany akora fototra ilaina amin'ny fanaovana trano kosa ny briky, tsy mora nefa ny asa fanamboarana azy ity ary dia mitaky herim-batana izany. Nanatona fianakaviana mpanao briky iray ny namanay mpanao gazety Norbert Rakotomalala. Mpivary mandeha eny amin'ireny fitohanan'ny fiara eto an-drenivohitra reny no asa mandrarahan'ny Rakoto sy ny zanany. Tato ato nefa dia tsy nandeha ny tsena satria noho ny fisian'ny aretina coronavirus. Amin'izao fotoana ririnina izao kosa nefa dia tsy maintsy manao ny asa fanaony isan-taona izy ireo dia ny fanaovana briky izany. Tany ity dia akarinao io. Tany inona io? Tany tsotra fotsiny io. Dia maka tany manga ianao vao ambany. Dilatra moa zany filazana azy, le tany manga ozy ny filazatsika anazy. Tany manga zany no anaovana an'ilay briky. Afangaro amin'ilay tany tsotra. Tany tsotra. Dia nareo zao briky firy eo zao ny isan'ny ataonareo? Arakaraka hoe zay vitanay zany. Satria aty misy fetra le rano miditra ka raha vao miditra le rano dia mijanona treo le. Mahavelona tsara ny Rakoto sy ny ankohonany ny asa fanaovana briky. Ao anatin'ny 2 volana dia mahazo volatra any amin'ny 4 tapitrisa ariary izy 5 mianaka amin'ny asa fanaovana briky. Tany manga no volavolaina anamboarana ny briky. Ny eritreretina ho vitaina amin'izay ve? Ny eritreretina ho vitaina amin'izay zao izay 5 mianaka zao reo mirahalahy mianaka eo amin'ny 5,300 alo zao ny ataonay ao anatin'izay 2 volana izay. Ny varotana ny briky ray zao io zao arakaraka fa raha ohatra zao hoe ny tena ray hoe brika tena mipetraka zao dia 700 eo izy zao raha hoe eny patonga ery ambody arabe ery masaka tonga dia azo rafitra. Dia mbetimbetika koa 20 raha vao le farana amin'ny briky ohatr'izao zany izy dia mba milatsaka kely aloha 700 5,7. Fa rehefa le tena le fahiditsily latsaka iny ora dia any izy efa 20 5,7 70. Ely izy aloha azo lazaina hoe mahavelona satria ity zany mba hoe mba vola hoe raisina mitambatra. Ny sakafo tena mandany amin'ity fanaovana briky ity hoy Rakoto mianakavy satria mahalany eo amin'ny 3 ariary isan'olona izy 5 mianaka vao mahavita briky 5,3 alina isa. Isan'ny akora fototra ilaina amin'ny fanaovana trano ny briky izay tsy maintsy ilain'ny mponina foana. Ao anatin'ny vanim-potoana ny ririnina kosa isika amin'izao fotoan'izao, vanim-potoana izay fanatanterahana ny famoran-jaza ihany koa araka ny fomba malagasy. Nisy araka izany ny Didy Poitra Faobe no karakarain'ny commune Antananarivo renivohitra hatramin'ny fa 4 ny volana Jolay ary dia toerana 5 no handray an'izay hetsika izay. Lova Ramanatso sy Mami Rasamuely. Zaza misa 100 rohatra amin'ny 5 taona no isitraka ny hetsika Didy Poitra Faobe izay karakarain'ny commune Antananarivo renivohitra hatramin'ny 14 Jolay ho avy zao. Voakasika ity hetsika ara-pahasalamana ity ny fokotany 2,10 ka hatramin'ny 30 isan-kerinandro ireo ankizy ho foraina amin'ireo ivitoerana misa 5 dia ny BMH Isotry, CSP2 Namotana, CSP2 Andravoangy, CSP2 Volosarika ary ny boriboritany fahaenina. Mikasika ny amin'ny anara-pahasalamana tokoa tsika izao. Hitanareo amin'izao ny fitandremana izay atao eo amin'ny mpitsabo aloha ny mpanao an'le hetsika zany mpanao Didy Poitra dia hitanareo zao fa ao daholo ny fepetra rehetrarehetra iarovana ny mpitsabo sy iarovana ny zaza sy ny ray aman-dreniny. Ny olona miditra aty zany dia tsisy afa-tsy olona anankiray sy zaza ray izay ihany no mahazo miditra. Dia ankoatran'izay samy manao ny fiarovana daholo, ny arovava, ny gant, ny fiarovana amin'ny tarehy sao dia mitomany le zaza zany ka hipitika ny rorany raha ohatran'izany dia atao daholo. Ny isan'ny olona manatanteraka anazy 9 ny totaliny ka anaky 9 dokotera dia ny anaky 4 mpitsabo-panampy. Nomena vana ny fampiarana ny fepetra ara-pahasalamana mandritra ity hetsika Didy Poitra Faobe ity ho fisorohana ny fianaky ny coronavirus araka ny nambaran'ny ekipa mpitsabo ny CUA ary tsy ho fiarovana ireo mpitsabo rery ihany fa ireo mpisitraka ny Didy Poitra ihany koa. Mahafinaritra ilay izy aloha
hoan'le olona sahirana zany tena mety mihitsy le izy ary tena misaotra zareo. Entana ho an'le ray aman-dreny zany zay mbola manan-janaka ao anatin'le tokony hoe anafurana an'le zanany mba manentana azy satria ty amin'ny CSB misy faobe ohatr'izao mahafinaritra le izy. Mazava ho azy araky ny fomba fanao mahazatra dia nozaraina fanomezana ireo zaza natao famorana. Na dia hoe ao anatin'ny fioboana azy isika amin'izao fotoana izao dia ilaina tokoa ny fanaovana fanatanjahantena mba hampantanjaka ny vatana hoentina indrindra miady amin'ny aretina maro samihafa. Fanadihadiana Norbert Rakotomalala. Tena ilaina ny fanatanjahantena sy ny fampiasam-batana amin'izao fotoana isian'ny miady amin'ny coronavirus izao. Ny vatana salama dia afaka manohitra tsara ny aretina. Tombony lehibe eo amin'ny mpanao fanatanjahantena ny fananana coach manampy azy ka dia ilaina ny manatona ireo toerana manokana fikolokoloana vatana ireny. Ny tombony amin'ny fikolokoloana vatana amin'ny toerana ohatran'itony dia voalohany indrindra ny fahasalamana aloha, manaraka izany koa ny raha misy tanjona ianao tianao tratrarina amin'ny fiainana, mety te hanina-kibo ianao, mety hanomana zavatra ianao na hoe eo nivoan'ny asa dia amin'ny tsy maintsy mipoza vatana ianao arakarak'ilay tanjona ilainao. Samy manana ny fahaizany manokana mampita ny traikefa n'ireo mpanazatra mba hahafeny ny fanazaran-tenan'ny olona ray ka ahazoany vokatra aingana. Anao travaillena bras tsika, izany hoe miafine an'le bras, afinena le satria hitanao rehefa tsy mitravay foana le bras dia lasa miroraka, lasa ohatran'ny chauve-souris tsika. Dia mila afinena ny triceps surtout atsika vehivavy. Maharitra atao hoe firy ny fotoana tokony hanaovana an'iny zany anatina séance ray? Ça dépend arakaraky le séance satria misy moment tsika manao full body dia ao anatin'izay afaka travaillena foana le bras satria matetika zany ny toerana hafa tsy mitravay bras fa ilay avy foana le ankizy fa ny bras koa mila travaillena foana lala andafy afaka manao dony le rehetra. Arak'izany dia efa mahazatra ny malagasy ny mamonjy itony toerana fanaovana fanatanjahantena moderna itony. Voatery nahematra kosa ny tetiandro ny karakarana ny fifantsanana eo amin'ilay fifaninanana atsarana tarehy Miss Madagascar 2020 nasimpanovana ihany koa ny fikarakarana mba hisian'ny fombiazana amin'ity fifaninanana izay fanao isan-taona ity nahoarana ny resadresaka izay ny fanaovana tamin'ny comité national Miss Madagascar CNMM manodidina izay indrindra. Lova Ramanatso sy Mami Rasamoily. Misa 12 ireo kandida andray anjara amin'ny fananana Miss Madagascar taona 2024. Manoloana ny fahamiana ara-pahasalamana tokoa nefa dia voatery nasimpanovana ny fikarakarana ity fifaninanana tsara tarehy fanao isan-taona ity. Dingana ahafahan'ny malagasy mandray anjara ihany koa amin'ny Miss Monde. Voatery nozaraina roa araka izany ny hetsika. Faninanana vehivavy tsara tarehy eto Madagascar ity, izy ity moa zany dia efa tokony tamin'ny mois de décembre zany no vita no natao fa noho ny reny zavatra miseho rehetrarehetra eny dia noho ny ity resaka fahasalamana eto amintsika ity zany dia lasa niemitra foana izy niemitra foana. Amin'izao fotoana zany dia tsy miemitra tsony fa tsy maintsy mivoaka amin'ity volana jolay ity zany ny izay solotenantsika vehivavy tsara tarehy indrindra eto Madagascar. Omeny ny komity mpikarakara enti-manana ahafahany mandefa ny oronan-tsara ny tsirairay avy amin'ny tambajotra tserasera ireo mpifaninana. Tsy resaka tsaran-tarery ihany no voizina ao anatin'ny fifaninanana Miss Madagascar fa omena lanjany lehibe ihany koa ny famolavolana sy fitaizana ireo vehivavy mpandray anjara. Comité vaovao zany voalohany indrindra dia slogan nentinay hoe mihatsarana hoentina manasony hafa ho anjara mozika ho afa-pandrosoana. Ato anatin'ity comité vaovao ity zany izay tena hoe mamolavola ny ankizy ny tovovavy mihatsarana dia mizara roa na izy manimba na izy mitondra anao misandratra avy. Dia izay no tsara molavolana ny ankizy rehefa lany misy ianao rehefa tsara tarehy ianao iny anjara birika afaka hoentinao ampandrosoanao an'ny firenena ampandrosoanao an'ny hafa. Izay zany tena hoe anisan'ny voalohany ny tanjon'ny comité vaovao. Tokony ho tanterahana amin'ny 17 Jolay ho avy izao ny dingana famaranana amin'ny Miss Madagascar taona 2024 ka Antananarivo no andray an'izany.
mieritreritra ny angataka fanomezan-dalana manokana amin'ny fitondram-pahefana mahefa ny komity mpikarakara ahafahan'ireo tovavy miisa 7 tafiakatra amin'ny dingana famaranana miakatra eto an-drenivohitra anatrika izany. Ade izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no netiko indraina nakatina tanteraka ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'ity alina ity makasitraka anao izay nanaraka izany hatramin'ny farany ary dia mametraka ny veloma mandra-pitafa indray tompoko lasy tompoko vavy.